fery apita zany ina raha mahavariana azy amin'ireo peta-drindriny ireo ndaso hoe oronjiva oay nahiditra garazy fa misy fahasolana kely tika ka mijery an'ity afisy ty ary dada iny andray io ay ve omba mitady misy olona verindray angaty vehivavy tsy mahagaga tsony letsy ny eo tsy hita ny eo very firy volana zay ndaody ka olona fantatro nge olona very io ry dady zay mataitra io zokon'le mpiara-mianatra aminay io veryty Patricia any ianarana efa miasa izy fa mbola tsy manambady tandrotandrema ihany nareo ka mba modimody ny an-dalana fa nitapoka tsy apozina andao anderesy Jules tsy misy hevitra ny bako zany tena tsy maintsy mitady vaholantsika ka dia ahoana tena mitona be ny orinasa ny teny tamiko tale zao fa voatery andefa mpiasa maromaro izy ay tena crise be soa afa tsy anisan'ny miala aloha ka ay kosa dia ahoana tsy maintsy hiala eto zany ka tsy maintsy mialako tsy anana fahefanandoavana ny ofan'ity trano midangana be titsontsika nge ny ankizy tsy maintsy mianatra tsy maintsy mihinan-kanina nefa atsasakarama no raisinako zay aloha lalala tiako miezaka manjaitra ihany nefa tsy vita tena tsy vita albako aleo mitady trano moramora zaka ny vola aloha mandrapaka na midina any ambanivohatra izay zao no eritreretiko ho any ambanivohatra dia aiza ny ankizy no hianatra ka andray mitady zay tadiavana mohenko tsy loazan'izay isy sekoly sahaza azy any manao fa atao tsy anakivany ro zanakoroko akizy efa zatra ny anateto amin'ny vilona ve no hidina any ambanivohatra ka tsy maintsy manaiky manoloana ny zava-misy izy fa tsy misy an'izany ro bako tolonay raha manana totokantrano ty fa tsy arery akory eny ary ka resaory zareo dinareo dafa efa vonona ny sakafo ho avy mipetra dia ataovy ariny zany loaka nataony eny zany roa ny ravim-bomanga io aloha dia misy endy atody kely samy mazoto ka zao aloha zao ry izy miran-da resako mana malamy be moa ka eno tsara fa misy zavatra tia ny dadambara aminay ngaka efa nambarako teto angamba fa misy fahasairanana ny orinasy ary tsy ny anay rery fa betsaka manerana ny nosy mandalo fotoatsarotra ny fireneny ary krizy ny fiainana fantatrareo tsara angamba zany iza moa ny tsy mahalala n'izany ry dada betsaka nge ny olona menomenona amin'izao zany voalazanylazany mihitsy nefa tsy misy azo atoko ao aminay zao miresaka tamiko ny PDG nkeo fa tsy maintsy hanala mpiasa sasatsasany aloha izy anga voateriko dia dada koa ve za aloha tsy ao anatiny satria isan'ny mpiasa londohan'ny tena ilain'ny talia anampy azy anarina ny orinasa mantsy saingy ahoana ry dada saingy eny aloha ny karaha mafandraiko isam-bolana fa ahoana koa zany ka izany no isiko ka tsy aloha ve raisina tsikelikely toy zay foanana mihitsy na voaroaka tanteraka raka izy dia ahoana dia tsy maintsy mialato sika aloha fa tsy vita itsony ny ofatrano
na mitady trano moramora kokoa na midina any ambany vohatra inona aninona any ambany vohatra ary dada anga moa ianao rery itsika efa mianaka ane za tsy tia mipetraka any ambany vohatra izany ataoko koa izany fianarako any re ianao no mianatra ny any aza miakatra tia mandraty fianarana ko za indray ve nandeha hiverina isitrika any tsy lasa zany dada any ianao no tsy maintsy hitadiavana sekoly sahazanao e tsy tamana an'izany aho za tsy andeha tsy andeha ianao dia hoaizy rereto fa izay andeha daholy asa efa azavaina aminao ny zava misy ny olona mipetraka ato tokantrano ny onja vehivavy lehibe ny ianao fa tsy zazakely tsony olona efa 5 taona ve dia tsy hatakatra an'izany dia mahagaga mihitsy rery Jules zao tsika tsy maintsy mihinan-kanina ianareo da tsy maintsy mianatra sa ianao hijanona tsy anatra tsony ko sy ataonareo koa e ajanony izay rehefa sainy tianareo ko ionja zato fa malinao andrainao aza manesika hikasy tanana anao ianao rionja tsy fotoana fiantantana tsony zao fa efa aloalika andrambazy ka zay very dady efa mba zatra eto dia ahoana kosa namako eto daholo za sady sanga malalaka any ambany vohatra tsika naray asa zany ve ny olana fa rehefa tonga any nga tsy mahazo mamorona finamanana vaovao e tanindrazanareo ange any misy fianakaviana lavitra any zangeny azy dia naminy foana fa namandringa vanilandy izy koa aza angamba mba sahirana mangina koa alafa tsy misy idirany lahy zany e hoatray hita fa maro ny zaniko zany ve dia maro ny trandry eo ka tsy ilaiko miditra ho aho ana zany fa tsy any lahy namako reno miaro toy izy fa mety ho hita eo dia aninona koa tsy ilaiko mifamaly eo mpinanakanina eo nareo da mangina rinjiva mahaiza mifananja fa aza manao toetra nadala rehefa tonga amin'ny tsy azo anoharana tsy maintsy mitady vaolana ka sady zay angeriny eny sady manao biblioteka manao baskety dia ahoana zany mahafaty ve raha miafy kely tsy manao an'izany aloha e mba mifanohana amin'indraynareo fa jereny ndraiky izy fa miasa saina mihitsy tsika vady amanjana no akaiky azy indrindra tokony anohana azy io koa nge krizy mandalo fa tsy mandrakizay e ary tsy atsika rery io ry dada kosa mba anarany mananavana lepalepa metisy fa za fa tsy hita mba hamonjy akory zao rionja tsy mety ahitra amin'izay avana rionja raha ry monsieur Arthur sy ry Damien no lazainao reny azy efa firy tomaty zay tsy fantatra zay misy aziko sady mbola fianakaviany dada lavitra koa angery any anaka e maty ary reny ragabo dadabe nareo tsy hita ry zareo za aloha dia efa tsy mieritreritra azy fa simba ho anaty koa aloha ny fiara ry dada ka hita fa simbako tsy maintsy nahiditra garazy letsy zany zao vola daholy za nefa tsy te hivarotra an'iny fa tena ilaina be inika za miditra zany ny fiara ry dada tsy misy vezivezena sady mavonjy raha misy tampoka ange iny ary inona koa moa no entiny dada miasa raha midy iny ka izay koa angely ty aleoko indray aza midina any ambany vohatra toy izay ny fiara no amidy reto sady any ambany vohatra tsy misy mpangalatr'olona aty to tapotra very daholo ny tanorako loza mihitsy izy tiako tena mampatahotra ange fa zao noho izy ampitaditra ny moramora eto andreny vohatra ihany aloha na izany aza isera no resahako fa iny ny mpanera namako mino fa tsy aka vola be amiko izy mety zany ataovy aloha zay raha matoa rehefa tsy mahita ve mo tsy hita eo ihany tsy maintsy midinako raha miaro vola antry nena priska 3 taona tsy hita nanomboka amin'ny 7 avrily 2012 andriana arson tsy lavina Beatrice 20 taona tsy hita nanomboka ny 9 Mey 2012 dia ny farany razana miajalova Patricia tsy hita afaka maly Ray Jona 2012 5 taona izy
ary tsy tonga tany ampiasana akory no maraina andeha asa fa nanjavina hatramin'izao. Zay ny fanamariana ato. Brigadier! Inspecteur? Mipetrapetra kely ianao azafady hoe? Tsotra tompoko. Ka tia nytany hevitra ao momba n'reto olona maromaro misesisesy tsy hita reto brigadier. Nanomboka ny volana avril zany hoe eo amin'ny 2 volana mahery eo zay e. De reny tsy namokatra reny moa ny aketina tao inspecteur araka ny fantatrao tsy hita mihitsy ireo olona very eo hatramin'izao. De zay mantsy natonga ny commissaire principal nampiantsony inspecteur Rasetra sy nanala teo am-pelatana ny momba ny raharaha io e, ary namindra izany taminao. Raha malala koa moa fa ny inspecteur Rasetra efa lehibe ihany e. Tsy mampanina azy ny ala tsy nisanany io ankety manahirana io intsony, de izy nafindra postiny. Ka ny zavatra tsy karitra eto mantsy zao de vehivavy daholo ny tsy hita ary eo anelanelan'ny 20 ka hatramin'ny 30 taona eo daholo nge brigadier. Ka za koa nge mba nahatsikaritra an'izay inspecteur e. Ary mandeha ny andalana maraina na atoandro na hariva de manjavona tsy hita avy eo ny sasany araka ny fanamariana ato ihany. Ka zay koa any magaga anay. Ka rehefa natao mantsy ny fanadihadiana tamin'ny voalohany brigadier de anankiroa tamin'ireo tovavy tsy hita ireo no nisy nahatsikaritra fa hoe niresaka tamin'izany vehivavy tsara tary miendrika karan'izany e. Zany a? Manao salina sarin-doha amin'ny lohany de miakanjo lavabe izy io. Voasendra nitodika kely fotsiny anefa io mpivarotra io de nanjavona tsy hitany teo intsony le tovavy sy io vehivavy niresaka tamin'io. Ka de iza tamin'ireo tovavy tsy hita ireo ary no ohatrany hoe nisy natazana niresaka tamin'izany vehivavy zany inspecteur? Le Raharzatovo Eliana sy le Andriana Arson tsy lavina Béatrice aloha e. De le voalohany hony andeha anaty bareny amin'ny hôpitaly. Le hoe tsy lavina Béatrice kosa andeha hody avy nianatra. De tsy nisy nahita na ny anatsimina ny anavaratra ve ny lalana nomban'le vehivavy karana? Tena tsisy nahita brigadier. De tsy nitondra fiara koa zany io olona io. Mino afa tsy maintsy nitondra fiara kosa e. Ka raha nisy ange zany brigadier tsy maintsy misy hoe nahatsikaritra e. Fa le tovavy fa efatra ty ikanto felanena io no nisy mpifanolo-bodirindrina tamin'ny laza fa nahita katikatira maintimainty nijanona teo ampitan'ny tranon'izy ireo. Zany a? Zany hoe indro nisesy talohan'ny nahavery any kanto zany e. Tsy kariny kosa nefa zay sofira na nitao anatiny noho le fitaratra matroka sy midy na ny laharan'ny plaky ny fiara aza tsy tazany. Mahagaga zany. Ka mahalasa ny saika nge zao brigadier de tia izy hoe vehivavy daholo ty ny tsy hita e, sady amin'izay tanora mbola voaeritreriny daholo ireto izy. De mety misy dikany ve zany inspecteur? Amin'ny lafiny ray e. Ary matoa tsy nisy nitaky vola tamin'ireo ray aman-dreniny sy ny fianakaviany hatramin'izay de tsy nalaina keriny atao takalon'aina zany le olondreo. Zay tokoa aloha de zavatra mitombony satria tsy de misy zanak'ampaneho fefy reo. Raha nitaka n'ity kanto felaneny ity zao zanaka tatsava any ambanivohitra no niakatra niasa teto Antananarivo. Zany tokoa moa e? Zany mihitsy brigadier. De ahoana nefa ny fomba nangalany an'io ka? Ndran'ireo patron netsena izy de tany de tsy hita e, nanjafina. Ohatra e? Reto mpampiasa zany nevitra fa hoe nandosotra niaraka tamin'le vola nentin'ny netseny kala kely. Nijerena nefa tany amin'ny tany ambanivohitra tsy tany. Nikaroana traizatraiza. Na ino an'reto tovavy maromaro nanjavona tsy hita reto patron vao resy lahatra fa hoe tena nisy nakakery ny kanto felany eny. Tena lozy zany marina. Ary zay zany nanaraha maso azy e? Mety le ora fiantsenany iny? Zay mihitsy brigadier. De tia lova Patricia ty indray zao ny farany voaingana indrindra. Taorian'ny fanadihadianan'ireo ray aman-dreny de
nandeha ny asa izy ny maraina. Ny tany am-piasana nefa nanamarina fa tsy tonga ny asa Patricia. Ary tsy hita zay nalehany. Momba n'le raha miaro vola antsinena Priska indray. Le miasa amin'ny orinasa io? Raha araka ny tenin'ny lanto le namam-piara-miasa amin'iny dia ny maraina izy nefa nisy nandefa hafatra miafina ary somary taitra ary ny valiany le izy. Zany ve? Ny brigadier. Ity lanto namany ity zany ny hevitra fa hoe le fofombadiny nandefa ny hafatra. Rehefa nirava andeha ody tafaraka izy roa dia nisaraka teo amin'ny kion-dalana. Ilanto ny pita andeha andray bus no nisy ny antso indray Priska ary tazany tsara ny janona ny resaka. Dia eny lanto ve ho nefa ny resaka amin'ny fanaovany zareo? Eny sombotsombony. Dia nitenin'ny Priska hoe izaka ianao. Ay mo, eny ho avy tompoko. Dia zay ihany. Zany hoe efa nanome fotoana azy tamin'ny alalan'ny hafatra miafina zany le olo io ny maraina. Teo dia lanto tafakatra tao anaty bus no natazana ny Priska nanakana taxi dia lasa. Ary dia tsy hita intsony nanomboka teo. Dia ny numéro an'le taxi ka? Tena tsy tazany lanto zany. Ny bus ny anatsimo, ny taxi ny ekandrefana dia zay. Ny zavatra mety izy dia ity inspecteur. Eny brigadier. Tsy maintsy efa naka renseignement momba ny Priska io olo. Ka zay mihitsy nge zao ny eritreritro brigadier. Na dia hoe tao anaty FB fotsiny aza. Rehefa ao mantsy nge tsy inconnu intsony. Ka zay mihitsy mantsy. Fantatra daholo ny momba ny tena. Mora ny manao ankety brigadier. Satria piste anankiray tena mora ahitana olona io. Misy maharatsy azy, misy mahatsara azy fa ny zavatra azo antoka aloha brigadier tamin'ny fihetsiky Priska araka ny fanamarian'ny lanto dia zava-dehibe nahafaly amin'ny Priska le izy. Ay. Fa zany hoe tsy nilazany an'ny lanto. Ty farany koa moa tsy nanontany. Tateo aoriana zao vao ozy lanto hoe raha napoziko zava-doza tahaka zao dia nisokiriko Priska hoe inona ki. Ka iza tokoa moa ny nanapo e. Fa ny mahagaga dia ireto izy tovovavy daholo araka ny teninao nge inspecteur e. Ka eo indrindra ny anketitsika no ifantoka aloha brigadier. Nahoana ny tovovavy zany hoe 20 hatramin'ny 30 taona. Dia inona ny zavatra iraisan'izy ireo ny antony fidianany azy fa tsy hoe ny fantom-patenam-pona aloha reo e. Ka zay mihitsy ange hoe. Ary manampy an'ireo olona tsy mifankalala akory, tsy hoe mifanakaiky trano fonenana, tsy mpiavana sy ny sisa. Zay aloha ny loha hevitra anankiray afaka hanomboantsika ny ankety brigadier. Dia samitsika mieritreritra e. Eny ary inspecteur. Vita angano fiara? Sady mba vita tsara le izy. Zay kosako. Tena mahay aloha zalaho amin'ny karaha zao ka. Ka zao re. Nahita an'ilay trano mety amintsika ihany sera. Ay kosa. Fa tsy misy toerana hipetrahany fiara aloha e. Dia ahoana ny atao? Sa ampidirina parking aloha ny fiara? Tena tsy manam-bola andoavana ofana parking ary bako sady ohatra ny risika be ny zany amin'izao tany tsy milamina zao e. Zay aloha e. Ka andraso ary fa saina mitady hafa misy tokotany malaladalaka indray ary izy. Tena saivy mitady miadana izy e. Dia zao koa e. Ny teny tamiko mantsy ny talehany keo fa mbola afaka mandony karamako volana complet izy aloha. Ay kosa. Dia tiara aloha misy vola kely nomeny amin'izay fahasairana maika indrindra ato e. Indray tena misaotra azy. Zany mihitsy ko. Ny jiro mihitsy zao nefa tokony aloha sao dia tapakeko. Ka mandehana say voalohan'ny jivaingina kosa zany ko. Andraso ary fa ao ambany eo mihitsy izy zao e. Ary ino jalasa izy? Mbola tsy tonga avy nianatra re. Raha matotia amin'izao oro zao ve? Ka manao kory izy angamba na lasa nanao baskety. Teneny ihany le ny ankizy ireny tsy ho valim-balinany amin'izay aleny ihany fa nitampoko nge tsy fantatra e. Ny manam-pahefana azy zao efa mahay volotratra mihitsy amin'ity olona very mifanesisy ity Iny re izy ny miditra ny vavahadiny e. Ary andraso aloha iantso anjivy e.
ny fanapahan-kevitra ry sy dada? Hidina any ambanivohitra ihany sa hijeritrana fa moramora? Mbola tsy fantatra fa iseranga zao hoe fa nampitadiavako izay trano mety amintsika e. Tsy maintsy hoe misy tokotany lehibehibe tsinona na garazy asiana ny fiara ohatrany teo ihaniko. Tsy ny io ihany koa aloha ny solika ho lany raha hidina any amin'ny tezaka izany e. Fa any mba tsy mandofa trano dia mba hevero ihany koa izany, sady misy jiro ange ihany e. Dia ny jiro ihany izany naloha raha midina any ambanivohitra? Ie, ny tanin'ny dadabe anareo koa any betsaka hazo ana-karamana sy volena. Tsy maintsy hoe efa aram'izay rehefa tsy mahita ka atao ahoana ariko. Dia aiza izany hianatra amin'izany? Misy masero ambony soa e, hatramin'ny kilasy famaranana raha tsy diso a. Dia any ianao no ampidirina. Akaiky amin'ny tanàna ihany ve izany? Eo amin'ny 4 kilometatra eo na 5. Fahaterin'ny dada amin'ny fiara nareo e. Misy olona ambavady eo izany. Mandeha aloha mba jereo. Facteur ry neny a. Ohatra misy taratasintsika ny amin'iny a. Zany ve? Mandehana hoe jereo ry njiva. Ty ilay izy. Aiza hoe? Ary amin'ny anaran'ny dadanareo izy izany a? Dia jereo angeny expéditeur ato e. Maître Arambelson. Taratasa avy any amin'ny notaire ty. Inona izany notaire izany ry neny? Amin'ny ankapobeny mikarakara ny momba ny resaka lova ny notaire. Dia inona izany ny ilan'ny notaire ny dadaka? Asa, mety fetsona angambo tiako. Ka raha tsy tonga any ve izy ho fantatry? Ka maninona raha tonga dia sokafana ry neny a? Dre, tsy fahalalam-pomby izany. Aleo iandry azy tompony eo ny azy. Allô? Zay ihany brigadier, inspecteur Benja. Milanao a zao dia zao. Inspecteur fa aiza ianao izany? Aty Fianarivô a. Zany hoe nisy ny antso vao maraina teo e. Fa misy ina inspecteur? Misy fahatitan'olona ty e. Tovovavy. Ny finosiny gona dia nafatrany tao anaty tatatra. Zany ve inspecteur? Alika maromaro ny tangorona sy ny ady no nanaitra ny olona e. Iray amin'ireo tovovavy tsy tadiadiavy no maty io brigadier. Marina ve inspecteur? Dia iza? Lera miaro volanitry ny ena Priska e. Tadidiko ny endriny. Tsy dia niova loatra koa e. Tahatany indray izany inspecteur a? Ny zavatra hafahafa-tsikaritro aloha dia zao brigadier. Misy ratra ao amin'ny lamosiny ambany, ohatrany hoe didina ny fahitako azy. Ary ny faharoa tsy eo intsony ny fanondro ny havanana. Fa ahoana inspecteur a? Dodina koa ve? Ny tapahana tena ny faranana tamin'ny fotony mihitsy ilay fanondroko e. Tena lozy izany a. Ka tonga avy ianao ty fa miandranao eto a. Dia ilazao ny ambulance akan-drazana. Aiza ho aiza tsara moa ilay misy anao teo inspecteur? Andraso fa atoroko anao tsara. Iny data fa tonga. Asa izany le retsy marina Fa ahoana e? ka ny tena daholo ny voatery ny sahana ny asan'ny mpiasa nalàna rehetra ataoko. Fonjena ny contrôle ka, ny mise à jour ny dossier ka, ny SM rehetra, ny email. Ka manana rano vetivety ary velo ianao androna fa lanaka tokoa ange ty fijeriko anao e. Tena zany mihitsy ka. Nefa doso mangatsika mihitsy azy zao ny tena mety analana an'izaniko. Oay, misy taratasy ny dadana teriny facteur ankeo io. Taratasy? Avy aizaka izany?
toa avy any amin'ny hotera izy io rery Jules io amboniny kômody io. mba atolera kely hoe ionja vetivety tiry dada misaotra ohatray tena avany amin'ny vaditany tokoa tiako raha Belson Anselme fantatrao nga zany Belson Anselme adresy tel sy ny sisa Andriamatora Hajanirina Jules Philibert iangaviany ianao tonga ty amin'ny kabinet amin'ny adresy voalazo ambony io ny zoma 15 Jolay izao amin'ny 2 ora tolakandro antony resaka didi-pananana navelan'ny feu Arthur Desmond alias Dressard parenté Rahajanirina Gabriel feu maty ve Arthur le avany dada mety izy fazava zany vazaha mihitsy mora zoiny tena loza amin'izay zany fa ny andafy zany izy maty ry dada de tsy fantatro mihitsy re rionja za zao gaga mahino an'izany ko amataona ny ange zay no tsy nifankahity tamin'ny mariazy naisy dady izy ny nanatrika teo tamin'izany izy ny nanome vola 1500 € sy fanomezana be dehibe ay kosa de hoe niverina nody any Bruxelles de zay zao no nahitanay azy farany hatramin'izao fa ahoana marina tokoa aloha le fifandraisana ara-pianakaviana mba hazavao tsara nay ry dada eno tsara re tena mihainy tsara mihitsy zay ry dada Rahajanirina Gabriel raiko talohany nanambadin'ny reniko Rasolo Arso Christine de efa nanambady vazavehivavy atao hoe Catherine Mandré tamin'izy nandeha tany ampitan-dranomasina tany ka io Catherine io nefa efa nanana zanaka tamina olo-kafa de tsy izy fa i Arthur Desmond iza ny anaran'le dadany Arthur dada Silver Desmond anglisy matin'ny aretina cancer du rein io Rein Arthur io nanankarena be nefa izy de dadanareo sy Catherine zany tsy niteraka tsy mifampiteraka ry zareo ka ny sarabelo izy ireo tateorina de reoko fa atao hoe maty ko Catherine ko de nanambady anenonareo zany tatabe Gabriel de niteraka rola izy de za sy le zandriko la matiny le zany tonton Jean-Claude ve eny anaka indrisy maty teo amin'ny 4 taona ny Jean-Claude mbola tsy nanambady akory izy be vokanjiva ny maty Jean-Claude efa nandrary ela tany amin'ny hôpitaly izy mampalahelo koa zany olona maty rehetrarehetra zany zay reny lahatra-anako atao ahoany tsy satry ve iarabe liriry daholo kosa ka raha maty zany le tonton Arthur de mety resaka lova nge ny tetavany any dady angamba lesiko iengany raha resaka lova avany andafy kosa aloha tena avitrytsika andeha mihitsy aza de manditsy avatavony re rionja raha manambady manjanaka ve izy de omeny anao ny lovany mety hoe lela vola zavatra madinidinika fotsiny sa aloha andraso mihitsy andoaliky ivavaka mba tena hoe ho zava-dehibe mihitsy zany zava-dehibe ohatra hoe inony zany zao fiara na trano na vola amina milliard 2 milliards d'euros je conjure le sort lasa daly ty marina retiretiny zaza re nofinofiny mararika rena ny indriry onja mandehana jereo zany vary zany fa may za koa aloha andeha andro fa mivaliny eto aminareo eto fotsiny ko hita eo zany rehetra zany amin'ny zoma re olona
ary volanitry ny aina Priska tokoa ty inspekteur. Ary reto efa eto ampelatanankireto ny valin'ny autopsie. Ay, dia nanao ahoana? Ka nidodina ny ala-daoly ny vony anankiroko. Ny rein? Eno rehefa vita zany dia nitsondronona poizina mahery vaika mahafahatenjana izy. Dia inona zany? Cyanure. Marina ve zany? Eny brigadia, fantatro tsara ny cyanure fa poizina tena tsy mamela amin'ny valo. Tampona avy hatrany ny taovam-pisefona rehetra raha vao tonga ao anaty izy. Hitako izy mangana beka. Ary le fanondro manao ahoana? Le fanondro indray efa nitapahana talohan'ny nanondronana azy ka. Dia natao inona? Dia asa rery brigadia ka samy tsy misy mahalala aloha tsika treto. Atao hoe le rein aloha mety anaovana transfert d'organe, fa le fanondro mahagaga. Fa izy aloha dia hita hoe asana professionnel mihitsy raha ny fomba nandidiny azy. Sy araka ny filazan'ny docteur George nanao ny autopsie. Zany hoe mety docteur koa nge zany n'olomeloka e. Tsy voatery kosa brigadia. Mety hoe olona efa zatra mandidy fotsiny satria tsy nisy voakitika ny taova teo akaikiny. Ny ray ihany no nilainy? Ny ray ihany mety nilainy. Dia ny fanondro ka? Indray aloha mety resaka hafa e. Izay mbola mystère amintsika aloha hatreto. Mahagaga zany a. Oe! Manahoana tompoko? Salama tsara, ahoana nanao zay? Azafady tompoko. Natorin'ny olona aho hoe ato ny bureau-ny inspecteur Benja. Marina zany. Ary zany indrindra no inspecteur Benja. Misy hitadiavanao anga? Eny tompoko. Ay, mansoary dia mipetrapetra. Eny monsieur l'inspecteur. Mihaino anao ary aho Andriamatoa Sylvain anao arako inspecteur. Raha andrena Solohery Sylvain. Fofombadin'ny Priska na raha miaro vola antrinena Priska. Le hitanareo maty teny Fianao Riviny inspecteur. Fa ilangana resy mademoiselle Priska no mpifamofo? 5 volana zay monsieur l'inspecteur ary toy izy ny teninao ary. Efa zatra maka amin'ny Priska ny ampiasana ny any ariva rehefa avy miasa iny izy. Tsy mody mantsy izy ny atoandro. Eny Andriamatoa Sylvain? Tamina andro nahavery azy io 28 avril 2013 andro zoma izy io dia niantso azy ny atoandro hoe azalaina fa mbola misy dialehany kely vao mody izy ka mety ho taraika. Dia aiza ho nisy ka? Tsy niteny toerana andraikisa aloha izy e. Ny an'lazainy tamiko dia hoe zavatra mety mahasoa azy fa mbola le asa vaovao ho tadiaviny. Tsy azoko Andriamatoa Sylvain. Tsy nafapo amin'ny Priska io asa nataony tamin'izao monsieur l'inspecteur. Fa sady asa mafy nefa kely karamaraka ny filazany. Dia nametraka demande maromaro izy. Nitady asa vaovao tsaratsara kokoa hatrany tao anaty gazety. Mazava. Ahoana ozy ianao inspecteur? Inona mazava? Toy izy aloha ny tantaranao e, toy izy. Dia tsy nitsena azy tokoa io ariva io. Akory nefa ny aterako ny apitso maraina raha niantso ary eo ray aman-dreniny nanontany hoe tafandry any aminao nga Priska fa tsy nody izy. Nanomboka teo ny aterana rehetra sy ny fikorompahana nitady azy monsieur l'inspecteur. Dia mbola mipetraka tao amin'ireo ray aman-dreniny izy zany? Eny inspecteur. Dia hatramin'izay dia tsy hita izy, tsy fantatra hoe nakaiza raha tsy zao andro anitanareo zao. Omaly izy nitanay aloha e. Ny finosona gony ary tao anaty tatatra. Mahereza Andriamatoa Sylvain, mampalahelo tokoa. Tovavy tena mbola tanora nefa zay atao ahoana? Maromaro nge izy nivery zao fa tsy hoe izy rery. Zany hoe tovavy mitovitovy taona daholo ka zay ny tena manahirana amin'ity raharaha ty. Fa inona dikan'izao inspecteur raha nieritreritra ao Inona ny antony namonoana azy? Raha ny fahitanay azy aloha dia
alatra tovale izy Andriamatoa Sylvain. Zany ve inspecteur? Satria nisy faritra nodidina tamin'ny lamosina. Mba marina. Afaka jereko ve ny razana inspecteur? Afaka jerenao raha hijerenao ka any amin'ny morgue izy ary ny autopsie raha teo moa zany efa vita. Misaotra monsieur l'inspecteur. Minsy matoka fa ho hitanareo no marina sy ny olombeloko. Ifanampy eny ihany moa tsika hikariko an'izay. Polisy angahinao sa zandary? Mpanao gazety atompoko. Ay ve, eny e. Ny marina ange tsy maintsy ho hita ihany na oela na oaingany. Aza matahotra ianao. Ny anombohanay ny fikaroana angamba dia ho any amin'ny tranon'ireo ray aman-dreny izay raha riva hisavana efitranony. Tsy maninona fa atoroko anareo ny tranony. Misaotra anao meloha Andriamatoa Sylvain. Zay ara aloha fa ilaozako anao inspecteur. Dia mirary anareo ahita ny rariny. Tsika rehetra e. Veloma ianao Andriamatoa Sylvain ary. Veloma ianao tompoko. Iny dada fa tonga avy any amin'ny hotera. Dada dia ahoana ry dada? Inona hono ny antson'ny hotera anareo tany? Taratasiana daholo reny tanany dady reny. Mba velao aloha reny olona hitombona rionja fa ina ary ty ataonao ty a? Andao aloha e, angalao rano kely aloha azafady. Andraso alaiko vetivety a. Ty ary ny ranony dady e. Misaotra anako. Zay. Dia eto anty vety azafady. Aleo aloha tazomiketroka dia ahoana ho ary dada? Raha tsy tena mipetraka eo ambany orony dada mihitsy ngamba dia ity dia tsy maheno izay teneniny ka. Nanomboka indray alahy. Eto no tiako hipetrahanako. Ka raha tsy olona marenina ko. Dia maninona nefa e? Aza miditra lava ho izay tiako ihany io. Tena leo anareo daka. Reto ve tena hoe zaza mifanarakaraka mihitsy e? Tena mandriraka marina e. Dia za koa aloha tsy teny intsony raha tsy mangina daholo. Alefaso moa dada, teneno fa angino izay. Eno tsara raha fa zao ny vaovao tany e. Izy aloha vaovao tsara ihany a. Resaka lova le izy. Fa mampalahelo ihany koa satria misy zavatra tsy nampoizina. Inona rery Jules? Maty Arthur e. Lozam-pifamoivozana hono no nahafaty azy ary vao aingana. Marina ve? Dia oviana? Ka tsy haiko fa vao afako maly izy no nalevonako. Andrekako. Fa ahoana koa ary zany tsy mba henontsika e. Ka na izaza gaga robako a. Nefa dia teto Madagasikara ny izy no maty. Maninona? Efa 3 taona hono izay nipetrahany tetoko. Ay ve? Fa atsika tsy misy malala satria izy tsy mahita ny misy atsika no isika mifindrafindra lava angambako. Izy koa mety sy nitady koa e. Tena lalina indray zaniko. Dia taiza izy mipetraka ary dada? Ka hoe tany amin'iny lalana miankandrefana makany Meritsetosky no lesiko. Ay ve? Manana vilabe aminy isiko. Dia ahoana ry dada? Dia iza zany mipetraka any izao? Mba mandrasa ny fitantarako aloha ianao rionja. Ka tsetsika ho afa ihany. Ny anatandreny lahy. Mitady felaka mihitsy nareo reo a? Treraka mihitsy. Fomba fiteninina koa zany. Ny anadahako efa maty any am-pasana ny tenitenenina. Saza tsy mahay mipetraka mihitsy reto. Dia ahoana Jules? Dia izao e. Nisy zavatra tsy nampoziko manaraka koa dia ity e. Niteraka lahy anankiray atao hoe Serge hono Arthur. Fa maty teo amin'ny 20 taona ny tovolahy io raha ny filazany. Atao hoe accident koa no nahafaty azy io a. Zany? Ie. Tany ampitan-dranomasina tany izy hoe ny maty. Tany Bruxelles hoe. Dia ahoana? Dia no hazavain'ilay notera tamiko fa nosoratany Arthur tamin'io zanany lahy daholo aloha ny fananany rehetra tany ampita tamin'ny voalohany. Rehefa maty Serge dia nanova didim-pananana izy na testament. Ary natolony andreo avany reny rehetra any an-dafy any izay rehetra any. Ay ve? Eny e. Ny trano lehibe nipetrahany taty kosa le vilany lazaiko anareo teo e sy ny fanaka rehetra ao anatiny. Ny fiara 4x4 maintimainty ary lela vola 30 tapitrisa ariary natolony a. Oe!
tena avitra marina. dia aiza le fiara ry dada? Any amin'le tranony ihany letsy a. Fa le fiara ray nentina tamin'izy ny arandoza zany potika tanteraka ko. Oay, dia ahoana dada? Ravinina zany tsika mijery an'le trano. Tonga dia amin'ny sabotsy any angambe. Mbola misy taratasy maromaro koa ny ho karakaraiko e. No fanoratana ny fiara amin'ny anarako a sy ny trano amin'ny anaranay sy neny. Zany anga moa vitavitivety e. Mino fa tsy ela kosa ka. Efa misy taratasy fanamazinan'ny notera kosa ne aty e. Zay tokoa angako. Vity zay a. De mifindra mipetraka any amin'izay tsy. Anga! Ye, fa atao inona fotsiny le trano be ano izy ianao ka. Za mba gaga ko. Sara aza mba nisy an'izany. Tsy mitady trano faina tsony. Sady ny fiara misy ohatry ny aka-permis ary dada. Malalaka be ihany koa ny le tanàna. Zao hoe andraso aloha jerena amin'ny sabotsy dia samy mahita eo. Zay mihitsy ka. Ha, ary andraso aloha ampirimo reto taratasy reto dia ahakaina kely fa tena reraka zany. Inspecteur sy ny brigadier. Za efa nikaroko ato fa tsy nahita ninina. Nefa izy moa no mahita e. Ny polisy mety ahatsikaritra zavatra tsy tsikaritra ny hafa. Indry dia matoko moa ianao ry Priska. Saika atao afaka 3 volana nefa ny raharantsika. Indrisy mantsy. Mafy amiko zao ka. Tsy maintsy tady avoko ny olona nandatsaka ny ianao ry Priska. Ary tsy ataoko eo masiny reto polisy reto fa raha izany mahatratra azy aloha tsy maintsy hamaly faty aho. Tsy maintsy ataoko izany e. Aina solony ny aina ka. Monsieur Sylvain? Monsieur l'inspecteur? Andeha aloha zay ty carnet misy adresy lara téléphone teny hitanay tao aloha. Hoentinay ty dia hodiniany any amin'ny Brown dia ty gazety ty koa. Gazety? Le gazety nandefasany an'le fangatahana asa teo iny. Hitanay tokoa koa. Daty tamin'ny 20 avril le izy. Zany hoe herinandro talohan'ny navery azy. Eny inspecteur? Ka hoentina ihany aloha sao dia mety misy ilana azy. Tsy maninona ka. Zay fa maherezatra any dia mirary fiononana feno anareo Andriamatoa Sylvain. Saotranao monsieur l'inspecteur. Fantatra ve ny eritreritro brigadier? Hoe ahoana izay inspecteur? Tamin'ny alalan'ity annonce nalefan'ny mademoiselle Priska tamin'ny gazety no nahafantaran'ny olona nankakeriny sy namono azy mombamomba azy rehetra. Zany tokoa ve monsieur l'inspecteur? Ka voatanisany ato daholo ange na ny laharan'ny telefony sy ny situationy. Atao hatramin'ny sariny. Renseignement ve mihoatra an'izao brigadier? Dia mora ho azy avy eo no namantatra ny toeram-piasany sy ny adresiny. Tena marina tokoa zany mino ahy ianao amin'izany brigadier. Ary tena zazavavy tsara taringa ity olona ity fa aveliny tamin'ny mbola tsy ravany cyanure endriny. Hitanao jereo nge? Zoko. Tena tsara marina sady mahazo aina be. Ndry
tovavy toy izao moa raha ngahy dia matimaty tsy fidiny fotsiny ko. Ka zany angah hita brigadier. Dia andry ny fandevenana ho vita angamitsika vao anady ady tsirairay amin'ireo olona ato anaty adresy ireo brigadier ngamba. Izay tokoa ngamba ny atao e. Fa ny zavatra atao aloha rapitso dia hiverina ny Fianarivona anao akety an'ireo olona manodidina ny toerana nahitana an-drazana. Eny ary. Misy an'le trano e. Ay ve mbola faritra mbato mirahavavy angety izao e. Ie dia mitsofoka amin'ity lalana secondaire ity tsika. Dia le izy somary ery ambony tsy mikely ery. Mitokatokana very dada. Efa misy trano tsirairay ihany aty ka. Fa ny sasany to tsy misy mipetraka koa. Ary feno sapin maniry ety dia jery fa ohatra misy carrière ambandry e. Ka nangalana ranontany io ko. Lavitra ny arabe goudron ve izy zany? Tsy dia lavitra kosa eo amin'ny 2 kilometatra sy sasany eo angambako. Zay tongotsika dia io le trano. Waay, ary tena trano lehibe mihitsy a. Eno misy vavahady vy miditra ao. Ndaso fa hidina mo azy aloha. Ny fanalahidy rehetra koa nge efa nomen'ilay vaditany adaholy na ny trano na ny vavahady na ny garazy e. Dia iza zany no nanaritra an'ilay lakile tany? Toa hoe le gardien angamba izy zany. Victor no anarany ko. Dia lasa iza zany io gardien io izao ka? Tena tsy fantatro mihitsy aloha e. Ko tsy ho lasa mody ve le sisy a? Mandehana revo voay ny vavahady. Eno maika hijery an'le trano. Ary tena malalaka le tanàna. Jerenge fa trany fa ratsy karakara. Ahatra fotsiny ny zaridaina zara raha mitondraka. Rihana roa ve zany trano zany ry dada? Toa rihana ray ihany fa avoavo le amboniko. Dia aleo ajanoko eto ambaravarana mihitsy aloha ny fiara e. Kaiza ny fahanginana vao nijanona amin'ny motera e. Midina rak'izy a. Dia jereo tsara fa zao ny tanànantsika zao. Misaotra an'Andriamanitra nanome antsika an'izao. Eno iza monina napofa mba hanana ohatran'izao tsika ty ariana ty e. Tena fanambinan'Andriamanitra tokoa e. Fa izy kosa aloha dia tena mila fikolokoloana betsaka. Tsy maninona izany afaka manakarama-panao zaridaina tsika. Sy mpanampy koa anao raharaha. Koa morina eny eo. Sady efa manam-bola zao tsika anaovana an'izany tsara. Dia azo ny onja tsara mihitsy ny ainy amin'izany. Ko izy koa olona tovavy kamo manao raharaha sy tsy mandray ravindena mihitsy. Anomboka indray le njiva ndoza be orona be ty. Mba tsaharo any adinareo daty e. Vao tonga ty ve dia ady lasa miditra fa efa mivoaindrainareo ny varavarana. Zay mandrosoa midire. Ary fofininona ho azy zany e.
eny tokoa ohatra ny fofona fanafody ndaso aloha rehetra ny jiro e zay lala tsara lehibe ty dia misy varavarany ty akavanany ty voay hoe ry dada hevitra ray malalaka be izy zany e andraso aleo vaika aloha nyvaravarakely e ao zao mazava tsara ay e rety fanake efitra ny fandraisam-bahiny ka ny ato jerenge le sezary neny e dia le gorotina misy tapi tsara be hoe tsara be daholo tena tsara tokoa andray ary amin'ny faralala tsara ringa mba lakozia e andao hoe jerena zao e zao no ato andray e complet ko ny fitaovana ato reto jerenge e fatana gazy dia fatana courant jerenenina le frigo e placard sy bahio feno vilia koa ato anaty placard vera sotro dia retsy karazana vilany milahatra amin'ny sisiny rehetra tsongo mihitsy aloha sao dia manoforoneny ao anongoko anazy ary inona koa ty mampitomany aneny tsy nampoziko mbola hisitraka fahasoavana ohatran'izao tsika raika izy a raha zay fahasahiranana ny lofona anjaitra andro manalina izay angina fa efa tsy anjaitra zantsony neny zao e efa mba hiadana amin'izay misaora mihitsy an'Andriamanitra raika izy a dia misaotra ny artura koa e misy tery amintsika ny fiainana saingy tsy nanadino antsika izy na dia tsy nifakahita firy aza mivavao an'ny fanahany fa mba ohatra niza ro a izy zany mbola ho hitanareo ny sariny e mino fa tsy maintsy misy ato fa zany fofony zany ho amin'ny mahagaga anay e anga dokotera izy ry dada miasa amin'ireny ferme international ireny no nalalako aziko ay ve e andao hiakatra any ambony andolo zany zao ny efitrano fatoriana ino zany misy zavatra latsaka nge zany e zavatra menjera ohatrany hoe boaty vy any ambany zany taty ambony izy teo ka ao re me karaha fa voalavo ngamby dia izy voalavo koa ve ty trano ty possible amin'ireo kirihatra be dehibe ao tokotany ireo a zay lala tsara lehibe indray zao ty somary miolaka kely etsy aloha etsy reto milahatra reto zany ny efitrano reo tsy efa iso valo za aloha tonga dia hijery an'izay efitra mety amiko atoriko e aza miamaika fa andraso aloha jakaina tsirairay kosa e somatsara ihany ny razana maria petarana priska za kosa hitady an'ilay olona nandatsaka ny ainao no manam-pahefana manao ny anketiny za ko anao ny arery dia ho any ampiasana ny priska aloha efa nyresaka tamin'ny lanto tia ny barao amin'ny priska roa izy zany no ato fa konzily anamany itsaka vitsy ny latabatry priska raha ny filazany retsy miatony retsy ny lakle ndraso savaiko tsirairay reto roa reto aloka
raha ngany tiroara farany jereko a inondreto dosie momba ny orinasa dorona ato tena tsy misy nininny ny eto ambony latabatra indray boaty fiterana stylos blanco somoin de cahier raso noto momba ny orinasa doro ihany ko no ato de hitsy blokonoty hitsy papier bivara blokonoty andraso firmo androany telo amby folo jona aiza ny daty ny 20 aprily aloha tamin'le andro naverizan'ny priska io iny oay tena mesoratra raso adresy angizy zany tena tia mihitsy ny adresin'le olona ny antso azy fa milo ahy nadika ny teto de ny fafany ny tao anaty finday le afatra miafina ny lazay mady mizelinato hitako ihany la adimy nanongotra azy fa andraso aloha etiko zay so aloha fa mbola tsy nandalo tato ny inspekteur aleo adiko indray ty indray mitoraka ty meomany alary le mpamon'olona tsy vanina fa ho avy tsy ela mivaly fatiko ary tena mahafonja androany efa nahita mpanao zaridaina ihany ve anao robako mianaka amin'ny rahalaro zareo ngarana ivysindrema efa nalefako any de aiza izy ny atorony eny ao amin'le trano kelyn'le gardien taloha ihany ka le eo akaikin'ny terrain de basket io le tranona toniny Victor sady efa misy fandrina ao no ao koa reo fitaovana rehetra ilaina amin'ny zaridaina ka ny sakafo ny mandra-pifindrantsika any sy ny avance amin'ny karamany fa sika zany aro vina ny findry afaka tapabolana eo anako efa vitandrana evy tsara kosa ny tanàna amin'izany fa de nizao de efa piripirimo ny entanareo sasan'izay tsy de raisina isan'andro mba tsy hanahirana rehefa tena hialitsika za mila baoritra ary neny ndraso fa hitondra betsika avy any am-piasana ary eny tompoko ny inspecteur Benjamin anty izy eo azafady filohan'ny fokotany zay ny mandray an-tanàna nindrarainy fa misy inona monsieur le président fatin'olona taizy io ka tao anaty lavadrano efa simba be ka le lasa tovavy ka ay misaotra indrindra andriamatoa président ho avy zay ka tena manomboka amin'ny sesisesy izany brigadier fa ahoana indray inspecteur fa misy inona indray hony de iza le niantso teo aketina polisy marina ny anao brigadier fa tsy lainga filohan'ny fokotany eny ampitatafika eny niantso teo nahitana fatin'olona ao ny tao anaty lavadrano ray efa foana zany hoe somary miataka ny tanàna tovolany andrombo ny sendra nare fofona zany ve inspecteur de tovavy le maty zay zany hoe fa simba be lo ny razana
ny fonosona selofana ary tapaka ny fanondro ny havanana. Dia zany hoe ny ray amin'izy efatra amin'ny rahavavy sisa very tsy hitandray zany fa siora aloha lozy zany inspecteur. Ka omany ny fiara dia ndoantsika nainga brigadier. Eny inspecteur. Zay mandeha tsara aloha zavatra etra teto nahazo congé ray volana ao anatin'izay ray volana izay hoe dia tsy hitako marina momba ny tiraharaha ty. Ny atao manaraka zany zao dia mandeha any amin'ity adresy voatondra atao anaty taratasy misorata amin'ny priska ty. Soa fa manana fiara aloha ampiasaina hivezivezena. Rehefa tonga an'indray dia ho hita eo ny atao. Mety angamba dia manofa trano iny akaikikaiky iny ahafahana mijery taratra sy manara-maso tsara n'ireo olona eo. Laso zany raha pitsoano anaingy. Mazava zay brigadier, raha matokely randre malalakanto felana eny le fahatita tany ampitatafika teo iny. Le zanak'olona avy any ambanivohitra tonga hiasa eto Antananarivo zany. 520 taona very ny 12,000 lasa teo. Ny zavatra hita nandritra ny autopsie vonjimaika dia mitovy tsy misy valaka amin'ny hita tamin'ny mademoiselle Priska. Zany ny voroa nodidina hiala tao ary talohan'izany ny fanapahana ny fanondro ny havanana hiala tao. Olona mba salama saina ihany ve manao an'izany inspecteur? Saloha fa dia tsy haintsony izy ity brigadier. Tsy fantatra na nisy ny lan'ny fanondro na von'olona miara-biana fotsiny zao tena mahazenda ny tika. Fa zany hoe mahasamy hafa azy brigadier dia tsy mba nitsondromina cyanure kanto felanena. Avy dia ny fonosona selefana dia natsipy tao anaty lavadrano. Dia zay no nampalady simba azy ngamba zany. Zay mihitsy ka. Anika voaterina farana aingana ny ray aman-dreniny avy any ambanivohitra mba hitondra ny razana levina malaky. Tena tsy te hijery an'le reniny atao inspecteur. Ohatra mbola hitako ety any le endry mivodom-pahoriana sy ny ranomaso mijotsy miato. Mahita ny efa ran'le zanany. Ka zana ny vavy mahatony niterana izy ko. Hiasa ny lany tany an-tanàna dia zay. Tena mafy tokoa aloha Fa zao brigadier, misy zavatra tena mahalasa ny saiko ity. Ny amin'iny zay inspecteur? Ny toerana nahitana ny faty. Tsy azoko inspecteur. Hitanao? Tany Efenorivo ny voalohany dia teny ampitatafika ny faharoa. Eny marina tokoa inspecteur. Samy tanàna eny ndrefandrefany eny daholo ireo. Any atsimo andrefany. Zay nge mahatonga ny tany teny eto hoe mety ho any ambato amin'ny rahavavy indray ve zany no hita ny tovavy maty manaraka dia any Eritseatosika ohatra ny fahefatra. Tena mahagaga tokoa aloha sao dia any ho any tokoa ary no mipetraka le olon-dratsy dia asa brigadier ka. Tena tsara vitana fa naladina hitan'ity trano ty faiko ray volana aloha. Mandrapa vitany akety ataoko.
hitako le trano voalazo ao anaty adresy ny sorata amin'ny Priska. Trano lehibebe mifefy tambosy misy vavahady vy lehibe ambonimbony Atsimery. Ohatra misy mpanao zaridaina miasa tazako nge eo tokotany eo e. Andraso fa ody andalindaly eny aloha hijery taratra mangina. Ohatran'ny mitazatazana amin'ny zahatany sady mivoaka eny amin'ny karera eny ny lalana iny. Efa voapilipilina daholo ny entana. Efa rovon'ireo daholo re. Ka amin'ny enina maraina ny kamion no akan'ireo tan'ireo Mantsirapitso. Arono efa tany amin'ny tompotrano anga ianao io. Ie, efa fantany. Asiana petraka ao amin'ilay zanany eo ambany ho ny lakle raha tsy eo iziko. Ay kosa moa. Ary lasa izy indray izy da fiadiana ratsy reny. Lasa nanao veloman'ny namana hony. Na ny an-daniny na ny ankilany. Reny aza angamba mety aty ihany no hianatrako. Miara-miala amiko maraina amin'ny fiara dia mody ny hariva. Mety ihany aloha izay e. Mitondra sakafo atoandro fa za tsy maintsy akapanampy ihany tsinona. Mety izany e. Ingaranay avokoa angamba ho tazonina ihany ka. Tena lehibe loatra ilay tanàna ka tsy ho vitany anadio sy karakara azoko. Izany mihitsiko. Allô? Za ihany brigadier. Ay ve inspecteur ihany e. Misy zavatra ilainao nga? Mety taratara kely vao tonga any amin'ny bureau fa raiseo raha misy vaovao e. Andeha tsena ny liana-baviko any amin'ny seranam-piaramanidina Ivato mantsy. Ay ve, eny ary inspecteur. Aza matahotra ianao fa eto foana andro any. Misaotra brigadier. Tsy misy saorana inspecteur Benja. Mandrapeo na re? Tonga zany liana-bavy kely ny vavitokana hoe nianatra tany ampitan-dranomasina. Mety vita angamba ny fianaraniko. Aloha andamindamy mandreto taratasy reto ahy. Ka no dia aloha mihitsy satria anomana ny dia Rapitso anako. Tsy miasa zany dada Rapitso. Ka latsinainy mihitsy vao miasa e. Dia hono ny anareo menada efa nalamina daholo ny zavatra rehetra. Efa nomeko baoritra lehibe roa avy manko nareo. Efa milamina ka. Efa milamina daholo ry dada. Fa hono ary dada. Dia ahoana zany momba ny fianaranay? Ka io indrindra ny vao niresahako andreninareo teoko. Maninona moa raha aty ihany nareo ny mianatra e. Dia miara-miainga amiko amin'ny maraina, mody miaraka amiko indray ny hariva. Dia ahoana zany ny sakafonay atoandro? Ianao mitondra sakafo masaka avy aty an-trano ka maninona e. Ay ve. Za aloha tsy maintsy akapanampy dia manomana ny sakafo entinareo isa-maraina izy. Raikitra zany ka inona moa e? Sa ahoana ry Njiva? Amiko aloha mety daholo zany e. Be dia be nge ny ankizy avy aty mianatra any amin'ny ville e. Tsy asiana olana zaniko. Zay zany dada. Sa nefa zao efa nanao velomandreo namako. Nalahelo ery zareo. Dia andeha ilazao indray izy fa mijanona indray ndry e. Zany koa ve ny andaniko andro andehanako any? Dia zao mifo maraina fa amin'ny enina no miala eto eno zay Okey, sa matinalina foana e. Eno ry dada. Avy aloha apio amatotra an'ireto entana farany reto e.
Zay fitaovana sisa tsy maintsy raisina ny oalina sy maraina sisa avela dia afatratra ao anatin'ity sakosy ity rehefa iainga. ay tonga ianao inspecteur ka nanatitra mura tany an-trano aho dia nisy dinaleko vetivetika eo ay ve brigadier ahoana izay jerenonga ity sary ty ahoe inona zany io ary izy ty vehivavy ty inspecteur toatra ny karana izy zany voalazanao mihitsy ka karana tokoa na mety isy karana tsy haiko fa tonga dia nanaitra masoko no nahita azy teo amin'ny seranam-piaramanidina brigadier resaka 6e sansa fotsiny zany dia avy dia nalaiko sary zany ve ka andeha iondrana ho an'ny Canada io olona io nandeha tamin'ny vol 14h45 via Orly Canada ay vehivavy miendrika karana izy aloha tena tsara tarehy manao saly dia miakanjo lava mova tsy ohatran'le hitan'ny olona andresaka tamin'ny Eliana sy tsy lavina Beatrice ireo tovavy very eny brigadier rehefa avy nanatitra mura tany an-trano dia andeha tany amin'le mpivarotra aloha izay nahitany fifampiresahan'ny Eliana tamin'io vehivavy io mba halalako raha hoe tena marina ny tsindrimandroko na tsy dia ahoana inspecteur dia tsy ino angamba ianao re lazako hoe nanamafy mpivarotra io fa io tokoa le olona nresaka tamin'ny Eliana tena marina ve inspecteur zato isanjato toy izany koa le olona anankiray nahitany tsy lavina Beatrice tovolahy nanao taxi foana tonga dia nanaiky koa izy fa io le olona satria voavy napiditra crédit teo aminy ny Beatrice dia lasa kely ary dia tazan'le tovolahy tsara ty vehivavy karanty nempitany arabe sy nyresaka taminy dia ahoana dia nety niaraka taminy ve Beatrice indray aloha ny tsy hitany satria voaterina monjy ny client maro iantso sy apiditra crédit izy moro zareo koa no sady nandeha ny analavitra no nyresaka zana indray zany inspecteur dia araka ny eritreritra ao ary inona no mety hoe antony nataony teny vato efa voalazako anao teo fa iondrana ho an'ny Canada andositra any ampitan-dranomasina rehefa avy nanao ny asa ratsiny ka eto koa mantsy ny tanàna efa manomboka mahamaiko fantany fefamikaroka amin'ny polisy zao efa miamisokatra ho azy ny zany lalanako ka zay mihitsy ka rehefa fantatra ny momba n'io vehivavy io tsy maintsy samborona izy ilazandreo namany brigadier zay mihitsy dia le atodonikotroka n'izao von'olona zao satria mino aho fa iraka fotsiny inge ty karanty praitetika complice miara-midoboka ihany zany dia inona zany ataontsika inspecteur iveriny eny vato aloha raha pitso anahadiadiny momba azy avy eo manatona ny commissaire principal tsy maintsy aparitaka ty sary ty ho antida zany ho antida ary tsy maintsy ampilazany ireo manam-pahefana ny ivelany ihany mba hisambotra azy sy amerina azy aty fa criminel mihitsy ange zany io vehivavy io ok inspecteur sady tsika eto ilay fivoliana mahalady tonga ihany ke rehefa tsisy embouteillage aiza moa no tena mampikatso ny fiara fa tsy ho anozy zato apita tafika ihany ka jereo aloha raha manaraka le camion orina mitondra etanol ny jiva manaraka somatsara ry dada ay kosa ary ay misy mipetraka ihany ty tranondray ty fa tamintsika taty ohatra nity be tomvo varavarankely rehetra ka tsy dia mangina ho aho aminareo fa misy trano telona efatra ane fa somary mifanalavitra
aleo koa izany fa atao inona koa izany mifampitakosina be loatra izany sady ny antsika koa ny tanàna mifefy tsara e aleo aloha ampanenoko ny klaxon na moandranay vovavady jerety izy fa dia miazakazaka ery ay e ty fiovan'ity tanàny mahafinaritra be tena miasa ny ery zalahy reto izany e 3 andro monja dia efa sosady kosako sady mahay jereo inkeny nanaovana an'ireo zaridaina eo akaiky ny vavady aleo aloha ampidirina ny fiara fa makahiditra ny camion ka sady mbola aizy ty fotoa manaentanaka ao an-trano mitomby ihany ny entantsika zandry neny e ao an-trano efa misy entana dia mbola miampy an'reto indray tsy maintsy atao izay hanamboarana azy omby ao e misy efitra roa mbola somary babangona hitako amin'ny sisiny andrefanao momba rehetra aloha tonga dia ao amin'ilay efitrano efa misafidiko iny a ianahy koa azako na eny fiara nandalo anketeo izany e sa camion hoe camion eny amin'ny karera ve zaho koa moa nahakaina kely dia rendrimana teo andraso fa ny ho ariva raha vao maizimaiziny iny ty fa itsikilo akaikikaikeny ahy maly mantsy mbola tazan-davitra fotsiny ihany aloha nanahoana azonao ihany ve ny renseignement inspecteur azoko tsara ka da ny sagambilona no anaran'ilay karana vavy ary monina ny Calgary Alberta ny Canada 7 taona izy ay kosa fa toa kivikivy ianao izany inspecteur ka ohatrany mora loatra ny nanaovako ny enquête ry brigadier fa hoany na le vehivavy izy nge ohatra tsy manana ahy zany ny fahitako azo maly dia mety izy ve zany ozy izy ianao ka izy ka za aloha tena sura fa izy mihitsy ka ina ary mampisalasala anao e raha ny eritseritra brigadier dia mampiasa passeport santoko ty vehivavy ty zany ve tena za mino an'izany raha olona ndositravina anao eloka be vavy zany ka hoe epita sisy tany na firenekafa tsy hampiasa ny tena passeportny zay aloha eritrereto fotsiny reny mpanao trafika reny efa manana karazana passeport tsy latsaky ny ndrona 3 misolosolo anio hafa ny anarany raha pitso hafa indray tena marina tokoa aloha zany inspecteur ka zay nge hoa brigadier dia aiza zany zao ny alalana ny tena momba azy ary zany tsy misy afa-tsy ny fahamitorany alefako any amin'ny commissaire principal aloha ty jereny eo anaty fisy eo dia anjara indray ny mandefa azy any a Calgary Alberta mba nadedina ny tena momba azy mahazava be nge ny trano zany mirehatra daholo ny jiro ary tena be olona mivezivezy nge eo zany tazako tsara veto misy ahy eto lelako aloha mivavady so misy alikako fa ohatra misy gardien ao zany
tsy ho maintsy ataoko aloha ny idiranao amin'io trano io na ahoana na ahoana e. Ary eo an-trano mihitsy koa za rehefa le mangingina iny mino fa misy varavara kely ary ambadika ary a dia ho alaiko renseignement ihany koa hoe izavy reto olona reto. Ny zavatra fantatro aloha hatreto dia rehefa mety olona ato dia ny ray tsy kombakomba tamin'ny fakana-keriny sy famonoana amin'ny prisikaka tsy hamelako satria tia le adresy ny sorata amin'ny prisikaka ao anaty agenda. Izany hoe olona mipetraka ato izany ny antso azy. Mazava izay a. Ary aloha hiala moramora amin'izay sao misy mahatsikary teto. Aleo raha ngah manitsinitsy aty an-tamboho ety ny lalana. Vita kalamina daholo aloha izay ny fandaminanako. Tena tsemboka lahy. Telo andro maninitra vera angamba da matrano foana. Ka tsy maintsy nampifanamboarinako. Tena reraka aloha e. Zany aza nisy andrazafy sy ranay vo ary ndremako. Raha tsika efa mianakarery zany no vita na herinandro aza. Zay aloha e. Sady ny sasany mirozaroza mijery tanana fotsiny ny ataony fa tsy miasa. Sasany izy indray zao ny teny latenenina amin'izany. Za mba mangina reto nareo da reto tahin'Andriamanitra. Omeo zokely arory onza tena manteny etaeta zany. Fa ahoana tokoa aloha ny fanapahan-kevitra reo sy dada momba azy telo reo e. Ho tazomina ihany ve sa aiza no isy volana karaha-manam-piasa telo zany ry Njiva. Tsika na tsy mandoha fa-trano aza tsy maintsy andoha jiro, andoha rano, andohan'ireo foana. Ny soliky ny fiara isan'andro manginy fotsiny etsy an-daniny. Ke ahoana zany? Te aloha ny juaneny e. Saotra kia. Raha nay fisirazafy no tsy maintsy tazomina fa ndre malefako. Raha nay vo hiandry tanana sy karakara ny tanana ihany sy ny zaridaina? Ye, raha zafy manampy amin'ny raharaha atao trano, indrindra ny sasalamba. Mety zany ka, tsy maninona. Way, njaindray le zavatra mianjera. Aiza indray zany zao? Any ambony ihany foana e. De jereo ery Njiva. Ohatrany hoe tavoahangy ange izy zany e. Fa inona ary zany e? Tsy misy ninina hitako latsaka na ato amin'ny efitran'ny dada sy ny enina ao amin'ny efitran'ny sy onja. Ary fofona inona zany e? Ohatrany hoe fofona etera sy alkoly zany a. Tena midofaka. Indrindra mifanitsy amin'ny efitran'ny onjato. Avy aiza ary zany fofona zany e? Njiva! Ao avy e! Ahoana? Misy voalavo e? Ka, tsy voalavo zany ny tao. Fa tavoahanginina le nianjera teo? Tsy nahita tavoahangy zany ary ny eny a. Fa ohatra misy fofona. Avy aloha ampizary Njiva. Misy zavatra mila fanamboarana tsy avaratratsy e. Dia ento le tournevis ao anaty sakosiko ao. Ao ambany tohatra ao le sia. Ay, andraso ao avy e. Lasa miakatra matory amin'izay fa alina ny andro e. Vonoy télé Ursule. Bonne nuit tata sy neny. Bonne nuit. Bonne nuit ndry onja. Bonne nuit lahy e. Ary aleo atory marina fefa misivy sasany. Lava be koa le filma teo. Eniko miakatra makaty izany fofon'le rose dahlia maniry eo ambany varavarankeliko izany. Nefa ane aty amin'ny premier étage e.
manitrery izy zany fa ohatra misy fofona hafa koa inona ary zany afesatra amin'ny masoko fa leo atoroka vonoko ny jiro dia ny vehiviany mampiretiko a eny re fa ianao ve hoa tsy maheno hoe ohatrany misy fofona hafahafa zany tena henoko mihitsy ka za aza voasaika ny tany anaoko ohatrany hoe fofona fanafody foana ngely izy mitovy amin'ilay enitsika tamin'ny voalohany ary androany izy tena eny be raha vonity ny trano ka voaina ny varavarakely ve sa ka oko zao lasa nyeritreritra hoe narary tato ary ve Arthur asa tsy kene zao tsy malala zay momba ny fiainany mihitsy dia falo mipetraka amin'ny tranony sy mandova fotsiny fa lasa ho any saiko ato ve dia tsy misy hevitra biraoany to tsy nahita mihitsy mantsy za koa tsy nahita ribako nefa tokony isy zany mihitsiko matorika efa tena lanaka mihitsy azy zaniko efa mba nidinondrana evi tsara ve aloha nyvavahady eo ohatray lehilahy lehibe izy ve tsy ahalala ny asa tokony ataondry bako saoko Sivy-ora alina zao andraso aloha iandry kely atsasakadiny dia andeha amin'izay tsy maintsy ataoko izay diranao an-tanànao amin'ny oaly efa azo antoka aloha fa ary andraso aloha tsy misy jiro nininina marihatra fa varavarana tokana ny tazako ary andraso fa atony sambikina fa raha zay tamboray mety atasy sasany sy mbola tsy misy dikany amintsika izany tsy iako nge mba bandy mikotrana ihany zay tafakatra dia mitsotsorika moramora amin'izay zay ary feno voninkazo avoavo maniry ato misy azo koa aza misy afianana tsara ireo ary andraso aloha anaraka sisy tamboho ihany mety nanana zany ny lalany lahy
sa de tongeto amikiondalana tsy moatsinanana ay le ty tena voafingana loza raha nisy na eno aleo tsy hetsiketoka ka to matoro tsara tolo kosako fa inona aloha tena minga anaty io e to tato anatin'ity bozaka matevina be ty andraso hoe tsy loviko amin'ity lampy stylo ty ary to misy vy boribory ty misy anao atao anaty bozaka manobona ato fa anao inony ty e andraso hoe ohatra misy dalina kely inge ato zany e fa inona zany no ambany eo andraso rangahy ingaika mafy be izy zany zay fa niainga tena enjany iny inona rano ato e sy rangy de tuba de vonjany neny oay misy mika mafy zany fa misy inona loza tena mirehatra dolo ny jiro fa aleo aloha hiala eto averina amin'ny toerany ty ao laso zao e afa izy zany e ionja ionja ho afa ambay aloha ianao jereko azy kay marina fa misy inona e neny vonjany fa misy inona e maninona misy olona mitomany toloko be ay sy olona mitomany io e tsy haiko fa eniko tsara atao ny efitraniko ato vehivavy matahotra neny mangina aloha manonofo kosa nga midriry ionjaka tena eniko mintsiko nisy nikasokasoko aloha de avy eo nisy nitoloko de nitomany moramora ndao aloha iverinao ny efitranonao jereny zany e aiza zao zay eo andraso aloha enono zany hoe hitanao to tsy mahay ninina kory azoko za koa tsy mahena nisy teo amariny mety feo avy any ivelany any angamby zany tena kaiky mintsy ka somary manako kely ka iza fotsiny ary raha kaiky de aiza aiza zao zay eo ato tsy misy varavarana na hoe efitra mifanila korotro sasa fa za aloha atory atsony nzay ny anao reniny ndezindre zany natorika aiza efitra be dehibe ireoko aleo izy isafidy zany rehefa tsy tiany eo e za tsy atory rery fa hiara-tory aminay mivady zany asa batongo torindry de avindry ato amiko e raha pitso mifanolo efitranotsika rehefa tsy tiandriny ao fa tsy zay zaniko mandehana aloha ao nareo da e tena zaza mahantreraka apisy batan'leko toriny eo ronjiva iana ry dada zay fa andeha hiverina tory zay e de dio tsara ny varavarana ionko torindry ary de indriny eo amin'ny tany sasa e aleo zany eto eo zaniko ary aza vonoana ny jiro ny jiva fa tena nahino an'izany feo zany tokoa ve ndry e tena marina ho afa ialahy koa ve tsy mino an'izany e za ve de andainga an'izany ohatry ny hoe ao ambadiky ny rindrinao zany ny le tsy le izy ambadiky ny rindrina mahagaga koa zany a hitako ohatry ny hoe ny olona mamorona amin'ny tridada ary matory amin'izay fa tsy jiva efa matory nga ela jiva fa misy inona zany le izy le feo mikasokasoka eno tsara nge eny tokoa tena misy mikasokasoka mariny zany reny lava zany eno eniko zavatra ny atafitrany zany fa mitsoka mafo ny rivotra ho velany ao zany ve eno tsy ndriva zany rivotra be zany aloha e ary matory amin'izay fa za koa atoloka
inona raha nabikika an'la tovavy tao an-trano iny sa ve hoe nanonofo ratsy marina tsy nitsangana hatramin'ny volondohako mihitsy fa ny zavatra hitako tao anaty dalina aloha dia tena pirofo mitohaka amin'ny tena fa misy zavatra tsy mazava ao amin'io trano io ary resaka halatova mihitsy satria dia seraingy gantanana efa avy nampiasaina tiba sy tavangom-panafody efa foana daholo ny tao na ferina sy nalevina tao tsy maintsy hiverina any a ny oalina ary alaiko sary ireo zavatra ireo asehoko ny inspekteur benja raha vao azoko ny renseignement isamborana ny olon-dratsy ireo tompona ndraikitra amina haverezana sy nahafatesan'ireo tovavy maro ary isan'izany ny fofombadiko mandrasa fahifaka hita ajanao brigadier ty ihany a inspekteur ka misy olona maty indray brigadier zany ho a dia tovavy indray ve lehilahy indray aloha ty tany ray mitoraka ty zany Rakotomalala Victor zany no anarany maty nisy namony tao an-tranony tao anga mipetrajery fa le fomba nahafaty azy ny tena fa ahoana inspekteur ka nikapoana tamin'ny azo aloha ny faratony dray rehefa torana dia nitsindromina etanolona miaro acide parasitika inona zany inspekteur karazana formole zany brigadier zany lozany zany ka resaka crime toksika daholo hatreto le izy zany hoe inona ny tianao lazainy zany hoe misy fandraisany amin'ny nahafatesany raha miary vola nytrinena priska fofombadiny monsieur Sylvain zany nahafatesany ty lehilahy ty tena mazava be mihitsy zao dia midika fe zany inspekteur fa olona ray ihany ny tompona andraikitra amin'izao von'olona rehetra zao tena inoko tanteraka fa eny brigadier tena zay mihitsy ka ny mampahantany tena nie dia inona ny antony namonona nyity lehilahy ty koa ny tiako fantatra mihitsy mba hampangina azy mandrakizay brigadier mety hoe vavolombelona na fantatra zavatra betsaka na nahita zavatra betsaka ty Victor ty tena zany tokoa ve inspekteur crime en chaîne le izy brigadier zany hoe von'olona mifampitohy ka ny fangalantsika renseignement momba nyity lehilahy ty sy ny fanady adinan'ireo olona manodidina azy zao no mety ahitantsika ny tena marina marina tokoa zay inspekteur voafindra ve ny entanareo day raha zafy ny nanampy anay ay aleo mihitsy izy ao fa za no atoriny eny mifanatrika tsara nge zany no varavaranareo menada amin'izao dia tsy hitako tsony angamba zay atahorandry io ry onja ary andao hidina amin'izay nareo da misakafo efa vita sy mba nge ondriny ely le robinet amin'ny bassin amin'ny velana eo nefa raha zafy manasalamby zany ve dia atao ahoana zany nefa dadanareo ty efa lasa ny asako mba sy fijerendranay vao aloha efa nijereny fa tsy hainy koa ary za koa azy efa nijery tao fa tsy mety dia ahoana re zany ao amin'ny dosy aloha sasana raha zafy rehefa tonga Jules amboarina inona koa re zany
sady to madididity fa nareo ve ny mandraraka ny tondry onja ontso tsy nanao an'izany zay roneny a fa iny zany roneny a ty rano ty aikitraikitra vavy zany ahoe ohatrany hoe sady masika be zany ve de fa nafodinina tena tsy fantatro a mangala ianao chiffon de diovy tsara io ronjiva ary sasao tsara ny tananao avy eo aloha fa jiry fanao am-paosy telefony nangalako sary an'le dalina sy ny ao anatiny fitafiana matomatoka misy capuchon de le tenisy aliny ihany no anaovana fa iny tsy retsaika raha alina amin'ny ora mahazatra tsika miala eto indray hitanao zany brigadier ka ty minatory teny ampitany tranon'le Victor nahatsikaritra an'le vehivavy ray ny akanjo lavabe sy nanao saron-doha de nandondona niditra tao trano ray ny alina efa maizimaizina iny Danisa Gambile le nisandoka ao Danisa Gambile satria efa fantatra fa tsy tena anarany zany marina zany inspecteur ka tena volony fandray tendro tompona ndraikitra amin'izao von'olona sy vakanakerin' izao Victor sy io vehivavy karaha io de mifamono mba tsy fanoro ty vehivavy ty zany sisa no mirenireny any tsy hay aloha na hoe mbola misy namana tsy fa ny atido mikotroka aloha zany zao no tena tadiavana brigadier ny fisavana tao an-tranon'le Victor nefa to tsy nameninina mihitsy any mety hoe nidovon'le vehivavy dolo ny porofo hatramin'ny tanany aza tsy misy afatarana na avy aizy ty Victor ty na inona ny asany tena grave ty inspecteur grave fa mino fa tsy maintsy hitantsika ny marina brigadier tena tsy mety robine io raha tsy soloana albako le fantsona mitondrarana vao ambany koa aza atao simba misy vaky ina hiparitaka-eraky ny fokotany ny rano raha vaky io ka de atahorana zany tena irahako aloha izy menadara pitso hividy robine vaovao any ambato amin'ny raha vavika mino fa misy kainkairi any de ny mety angamba de nitady plombier namboatra azy fa raha nay biasa loatrako zara teo tsy manam-potoana ka aiza no ahita plombier bako ka tsy lozan'izay olona mahay an'izany re any sy vao notanina izy menadara efa mandeha mividy robine izy ireo eny ariko koa zao mahavariana ny lahy eto mandinika an'le trano aho maninona ohatrany hoe matevina be zany le rindrina fa ahoana ka jerendry
ny ao amin'ny rihana voalohany izao tsy misy afa-tsy efatra valo, 4 avy aty aloha varatra dia 4 ny antsinanana. dia maninona? Ka raha ny abean'izao rindrina sy alavan'ny trano izao nefa nijerena tokony ho 410 izany no ao. Ary sao dia mba misy efatra roa miafina? Asa sady ilay trano avy nefa aloha izany ho any fa ndao ilalao baolina raha mafy laka volet. Tairiko iza koa no resindry eo. Enjeo ary a mandrabatonga any amin'ny terrain raha azon'lahy e. Ay a voatsongo ndry raha azoko eo androany. Vao mitehana amin'ny fileny tanako dia tsy izy tsony a. Hoe kay maty aneny a. Maninona? Naratra be ny lohaliko. Fa inona koa na voandry teo e? Voafingana. Voafingana inona? Tsy haiko fa nisy zavatra teo. Kay. Aiza? Ie. Ty angamba kay. Inona? Andraso hoe. To rojo ary tiako. Rojo? Rojo inona? Rojo fiambozonany. Ny antsasany letika tao anaty tany dia ny antsasany mipoitra tao ambony anaty bozaka. Andraso roritiko e. Zay fa afaka. Se hoe? Kaloha e, andraso aloha fa feno vovoka. Tena rojo tsara tarety iry onja. Sady vola fotsy izy izany a. Sady efa hely ty ny tato. Zany ve? Eto aty hoe? Ay tsara tokoa. Ary am-behivavy izy izany e? Misy soratra ary orin-jivako. Anarana? Aiza izany? Hito amin'ny plaky amin'ny hito e, vakio e? Era Eliane. Izy izany ny tompony ty. Angamba kia. Dia misy daty 14/2/99. Mety daty naterahany. Fitsingerenany naterahany hoe 1999 angentsika izao e. Ay marina tokoa moa. Ary mety cadeau d'anniversaire izany ty a. Kony e? Mety izany marina. Avy vetivety aloha ron-jiva, batao ty baoritra ty a. Malaky ianao. Makany Ambatomboravavy izany nareo Menadara pitso a. Ena ry dada. Dia izao enty robinet simby io atao modely dia ataovy izay hitana plombier fa ny reninareo no mandony karamany e. Ok. Za aloha andeha hakatra tory fa ohatrany mavesatra be izany lohako izany ka. Ay tsy zariry ny mararendoko haiko. Fa inona daholo koa raha mahazo nareo reto e. Minana fanafody fa tsy. Bonne nuit daholo nareo e. Bonne nuit reto e. Ndry. Ary iza koa ary ny namona ny jiro tato e. Nefa nampiretiko ty talohan'ny dinako. Ary tena misy fofona hafahafa koa nge ato izany e. Na tsy lasa fa aleo aloha vaina ny varavarankely ka. Zay. Ary aleo vonoina amin'izay ny jiro dia daboka tory e. Sivy ora alina sy 30 minitra zao. Tarakely aho izany androany. Ary andraso aloha henonona ihany so. Dia efa mandry fihizaka. Aleo hiditra amin'izay. Etsy ihany no hitsambikina. Zay. Tonga ato anaty tanàna. Aiza moa le dalina?
somary miondrikondrika any aloha mandeha. Eto le izy. Araso hoe tieto ka. Aleo sokafana amin'izay fa za raha toy fa nanao gant. Zahy mbola reo ka fofona fanafody zany ary tena mitoaka be mihitsy. Aiza aloha ny telefoniny, alaiko sary amin'izao reo. Ary mandrivotra be nge izy zany mangatsika. Ary inona koa ty atanako ty? Le rojo namingana ny onja, le rojo ny Eliana ndry ary to misy io to vehivavy nge izy zany manatona moramora fa izy io io fa atsotra ny tanany intiangatany amiko. Tondrono ny rojo ety atanako fa azo ety ary mitsoka vetivetika teo le rivotra. Tena mangatsika be izy zany, marika hoditra. Aleo alaina sara ingany mety dia andika. Fa anao ngaty tsy mitiny izy fa ny tanany ihany ny atsotrany. Ary iny ty ataony tazominy mafy ny lamosiny dia mitanondrika izy ary toloko lava rembe. Ohatray fa inona koa zany totra misy mitomany nge. Aleo hitsangana didiny ty daly ty ka. Io fa engainy ny akanjony asehoana lamosiny. Andriamanitra to maratra be tataka be ny lamosiny mijinika raha matsiravina. Ka aleo ahody, aleo andositra ahody matahotra. Fa inona raha le teo to hafahafa le izy teo koa. Aleo raha nga hiala eto amin'izay. Fa izy olona mijoro eo tsy nanana io. To vehivavy miakanjo fotsy ary maninona ny akanjony zany? Marina tsy miosondra. Oay, io fa manatona. Eto ary tongotra fa tsy mazava ty tena hafafa fa aloha ialana aloha. Andriamanitra nanonofo ratsy ve ary inona le nikarapoka be teo? Kay ny varavarankely tsy nidy. Fa inona zany ary njiva voere ahy njiva. Eny fa misy nato ina mampikikika anao dia iny zany zavatra mikarapotrapoka zany. Nanonofo ratsy ary neny ty varavarankely ty nakarapotrapoka ny rivotra. Adiniko nanidy azy alina. Dray ary dio aingana dia matory ianao fa manahitaitra mandreraka mihitsy nareo ka andro efa mifolo sasany alina ngizy ory njive nareo aza manao an'izay maheriny eny lasa fa idio koa ty varavaranao ty
zavatra aliny fa tena tsy mazava amiko e. Izy ny vehivavy nyseho teo iny. Ohatra misy zavatra vavy io tanàna io a. Marina fa raha olona miminy foana tsy nataoko hoe misy lolo. Efa azoko aloha reto le sary. Mino fa tsisy ahita io dalina io mandra-pahatonga ny andro iantsoko ny polisy hijery azy io. Tsara tolotra sy manavy mantsy le izy fa afa-ty ambadiky le hazo be maniry. Nde ho any an-tanàna any aloha hijery zavatra kely fa tsy. Zany ny zava-niseho alina ry onja. Tsy nitantaraiko an'ny mihitsy zany a. Ve Andriamanitro, dia mety an'izay olona izay zany le rojona minga anahy. Ie, arakaraka ny fahalalako azy aloha dia izay e. Fa mbola any amin'ny lahy zany le izy izao. Nampirimoka ao an-tranoko ka. Tena misy zavatra fahafa mihitsy aty trano ity. Efa miteny efa mahare olona mitomany iny alina iny. Izay avoresy lahatra kia. Dia sanatry ve misy lolo io tanàna io e? Tena raha zany kosa aloha misy eo tsy mba hipetraka ao a. Dia ho aizy indri? Asa. Reto mifanina amiko reto le izy mena tamin'mipetraka ao amin'le trano. Ary andeha hividy zavatra ty an-tanàna koa ngamban'izy zany ko. Dia aiza zany zao no ahitan'izany kenkehary izany Ranjiva? Anontaniana olona kia. Andao anontaniana an'ity olona mifanena amintsika ity hoe. Azafady hoe Ramose e? Ahoana izay? Misy zavatra tadiavinareo nga? Ie, aiza ho aiza eto kay misy kankanery azafady. Kankery? Ie, mivarotra robinet. Ay ve, ohatra misy mpivarotra kojakoja. Sana sylve. Fa mariny maninona koa tianao bako a. Tsy haiko na nanomboka tamin'ny maraina mihitsy aho rehefa hafahafa e. Izany ve? Na sakafo aza tsy nahinana firy tamin'ny atoandroko. Ka marary zany ianao fa tokony hijery dokotera nge. Fa nga mafanafana ianao e. Tsy mafana fa ny lohako marary aho dia ohatra ny fanimpanina vavy zany e. Misy fofon-javatra tsy mety afaka ao anaty mihitsy. Ka za koa aloha ohatra ny maheno fofona vavy zany atao trano ato ane. Indrindra rehefa avy any ivelany eny ka tonga avy niasa iny tena eno mihitsy le fofona. Marina tsy na ny lohako azy zany ohatra n'ireny hoe boda be ireny. Ka atao ahoana zany e. Hoentina any amin'ny dokotera ve ianao e? Izao androany sabotsy izao manko ny malalaka. Aleo aloha hita eo dia raha pisy mandeha mbola tsy misy fiovana e. Azao aloha e. So dia tokony akorofoka diovina mihitsy aloha ny efitrano rehetra e. Hijerevana ny fiaviany izany fofona zany ka. So manko misy fatin-javatra ko. Asa, eny efitrano mety koa aloha izay e. Tsika mantsy tsy tena nanadio tanteraka le vao niditra iny. Zany ko. Dia endahana mihitsy ny tapi dia akisaka ny fanaka rehetra zay zao ny hitako fa mety ko. Ny tena mety aloha dia atsoa izy da e. Dia samy manadio ny efitranony. Ty zanako ao ka mivavy ty ve moa tsy hamalibotana andray. Ka pindra zafy izy manao ny anazy re. Zay zany ny programa androany sabotsy zao aloha a. Heninareo datsara zay a. Ohatra ny saka mihitsy mantsy le fofonako. Ka aleo ny atonga dia andeha atoko dia ny sokora zany e. Mandehana letsy a. Antsoa zany raha zafy a mampiako. Mandehana anao tonga dia miakatra fa asaiko makany izy e. Mbola manalamba izy. Sofa tsy dia be entana mavesatra firy ny atonko. Vetivety dia
vitako e. Fa ity temitra eto amin'ny rindrina tsy ity kosa aloha efa tena ratsy mihitsy. Jery maninona moa raha ongotakany io rangaha. Aleo asaiko solondriny eny vaovao na lokoina koa ny rindrina ato fa tsy oay. Ary toa misy varavarana ato ambadika ato. Fa varavarana iny ity dia maka izy. Ao e, misy karetsaka anankiroa manidy azy reto. Inona ny ato ambadika ato e? Aleo rangaha voaiko aho. Maizina be ato. Naiza ny fofona fanafody ato Andriamanitra. Aleo atsoko dadasiny eny e. Dada! Neny a! Avinareo aloha aty fa misy zavatra hafa ato e. Ohatray, fa efitra miafina ho ny tirobako a. Reto aloha ny jiro Jules, maizina beko. Ty misy toro sary dada? Ao e, raha ny Arthur ato zany zao fahitako azo zao Zany ve? Keno jereo ane jereo. Feno etagera misy klasera sy boky isan-karazany. Jereo ny itsy ny ronitsy e. Io zao misy table bureau sy ny sezany. Eny tokoa. Fa le fofona fanafody. Andraso aloha e. Ohatrany misy armoire pharmacie lehibe izy jereo anao. Andraso hiditra ato mihitsy ahy. Eo ihany nareo aloha andraso aloha. Tena zendana ary reto a. Ay ve Arthur ka dokotera. Za koa aza ngana alala zany. Jereo koa reto. Reto zao ny dossier manamarina fa tena dokotera izy. Ary dokotera mpandidy mihitsy jereo ty jereo io. Arthur Desmond, chirurgien sady neurologie agrégé. Andraso aloha e. Oaiza koa raha niziva. Ty armoire pharmacie ty io a? Reto fanafody e. Dia misy tavoahangy sasany vaky sy miraraka. Ary tena reto zany no miboaka tsy lavitra ato Tsy maintsy diovina esorina ny daholo reo Jules. Tena marina mihitsy zany ko. Esy loko le temitra amin'ny efitraniko na loko fa ratsy be ka? Efitrano fatorian'ny Arthur nge zany atao aminao ato e. Zany ve? Ie, eo ambadika io ny droany. Oay, misy zavatra latsaka avy ao anatin'ny taratasy zay reny dadendry dada. Eny tokoa ary fisy izy zany. Misy sarina vehivavy. Eo e dada. To vehivavy karana nge izy zany. Tanisa Gambil. Izy io dada. Tena tsy fantatro a. Sa vady le tonton Arthur? Angamba letsy na hoe ay filimerana nampy azy ohatra ko. De la saiza zany io vehivavy io raha izany. Zao izy maty zao. Tsy tokony hipetraka ato ve? Eny tokoa Ka mety lasa mifindy izy na nodiny andafy. Satria ty trano ty efa lasa lovatsika ihany koa ne. Zay tokoa ngamba ka. Andao iarato fa mahafaty ny fofona fanafodika. Tena adanadanao daholo aloha ny varavarakely sy ny varavarana ary njiva. Tena aleo aloha afindrako mihitsy ny entako ny eny ka. Mandra-panadio tanteraka ny aty sy ny mandra-pandoko ny rindrina. De aiza zany alano atory. Ao amin'le efitrano mifanelan'ny onja mipetraka e. Tonga daholo ny entanao. Ty e. Inty aloha zany namindra entana foana hatramin'izay tapa-bolana natongavana teto zay. Mangina aloha. Enony e. Enina riva zany e. Inona tokoa zany? Ohatrany hoe mikiky zavatra any e. Zany le feoengo foana amin'ny alina tamin'iza tato. Dia avezana if zany. Avy any atafitrano aho zany e. Ny rivotra nge mitsoka foana e. Ka sao dia tokony asena miakatra ao raha naivy dia manadio ny ao e. Ohatra hoe sao dia feno fako ao. Ravikazo sy ratsakazo na zavatra entin'ny rivotra. Mety koa hoe vorona manao akanga.
tahaka an'le trano namako tany ambanivohitra izay. Andraso aloha rehefa malalaka asaina miakatra ao izy ny fanadiovana an'ity aloha zao no mahamaika atsika. Tsy tia ihany fa ny efitrano rehetra mihitsy ka. Karakaro ny efitrano ifindranao ny ziva. Za iantso andrazavy. Ataovy rakizy a. Tena tsy mba fanetafitra an'izany le fiotoka. Ohatrany hoe avy ao anaty rindrina. Tena heno tsara mihitsy mantsy rehefa misokatra itsy birao itsy. Tena mbola misy efitrano miafina avy any ho any e.